Entina hisarahana amintsika amin'ity takariva ity kosa ny famintinana ny lohateny hisongadina ao anatin'ny gazety Soa hivoaka amin'ny rahampitso, laharana faha 271 ary no aroso amintsika mpamaky ho amin'izay andron'ny rahampitso izay. Ireto ary ny lohateny misongadina ho amin'izay rahampitso izay. Ny lamaodin'ny pataloha mihaja isan-karazany indray ary koa ny rojo plastron no entin'ny Soa amintsika ao anatin'ity laharana hivoaka rahampitso maraina ity. Ho an'ny lehilahy dia hanoro hevitra anao ny momba ny taovolo hika farany izay ahitan'ny tsirairay ny manendrika kokoa ny bika aman'endriny avy no lamaody entin'ny Soa. Hisongadina kosa ato ny zara tonon'andro avy amin'ny tetiandro sinoa izay mankalaza ny taom-baovaony amin'izao fotoana izao ka atolotra anao ao anatin'ny pejy roa sosona izany izay miompana amin'ny tsiambaratelon'ny fahasambarana. Ankoatra izany dia ny fanomanana ny fanasana amin'ny andron'ny fampakaram-bady no atolotr'i Soa antsika amin'ny fiteny frantsay. Mbola amin'ny fiteny frantsay ihany koa no ahafantaranao ireo vaovao maro samihafa mahaliana maneran-tany. Ny pejin'ny sakafo dia hitondrana aminao indray ny karazana saosy vaovao, ankoatr'ireo nahandro hafa vaovao indray. Mbola vao ny andinindinin-dohateny ihany ireto entina aminao ireto, fa ho hitanao anatin'ny Soa laharana 271 hivoaka rahampitso maraina avokoa ireo lahatsoratra maro hafa hahaliana ny mpianakavy manontolo. Ni la nuit ni le jour, elle danse derrière les brouillards.